Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana tamin'ity androany ity, maina aloha ny andro amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy ankoatry ny tapany avaratra atsinanan'i Madagasikara izay misy ny rahona avy any amin'ny ranomasimbe Indiana manatona amin'ny morontsiraka na ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny ary anisany ny tondra rotsak'orana fa manomboka ho an'ny rahampitso kosa indray dia tsy ho marin-toerana indraindray ny atmosfera na ny habakabaka eto Madagasikara indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy. Mety mahazo vahana araka izany ny tandrifin-drahona sy ny orana mety arahina kotroka indraindray. Ny maripana amin'ny ankapobeny dia mafana hatrany aloha ny andro indrindra ho an'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara iny satria dia mety misy mahatratra hatrany amin'ny 39 degré celsius izany ato anatin'ny 3 andro ho avy. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia saika ny masoandro aloha mibahan-toerana saika manerana ny Nosy ankoatry ny any amin'ny distrikan'Ambanja manakaiky Nosy Be ihany koa dia mandrahona ny andro vao maraina fa aorian'izay dia misava kosa izany ary ny masoandro no haka ny toerany. Ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso tolakandro misy ny orana tandrifindrahona ho an'ny Faritr'i Melaky, ny atitan'ny faritr'i Boeny, ny any amin'ny faritr'i Betsiboka, Analamanga, Itasy sy Bongolava ary ny ilany andrefan'ny faritr'i Vakinakaratra. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Sofia sy Diana mety ahitana an'izay tandrifin-drahona izay. Mety ho arahina kotroka kosa anefa izany ho an'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Torak'izay ihany koa ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana. Ny ambiny moa dia maina tanteraka ny andro raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay ho an'ny afovoan-tany 25 ka hatramin'ny 26 degré celsius ny ambony indrindra ary ny morontsiraka atsinanana kosa 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny tapany avaratra andrefana kosa dia mety mahatratra hatrany amin'ny 38 degré celsius izany ho an'ny faritr'i Betsiboka ary manodidina ny 37 degré celsius kosa ho an'ny faritr'i Melaky. Ny toetry ny androntsika ho an'ny sabotsy, misy hatrany ny orana izay mety ho arahi-kotroka ho an'ny faritr'i Melaky, Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary Ihorombe ary miitatra ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny any amin'ny faritra Anosy ihany koa izay orana tandrifindrahona mety ho arahi-kotroka izay amin'ny tapak'andro hariva no mety hitrangan'izay. Mety harahana orana tandrifindrahona ihany koa ny tapak'andro hariva ho an'ny faritr'i Sofia sy ny any amin'ny faritr'i Sava ary koa ny faritra Ambatosoa. Ny ambiny moa dia maina ny andro. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny sabotsy izay hatrany dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius ho an'ny afovoan-tany ary manodidina ny 26 ka hatramin'ny 32 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana. Ny any amin'ny ilany andrefana dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 32 degré celsius ny maripana ambony indrindra ho an'ny tapany atsimo andrefan'ny nosy ary mbola miakatra hatrany amin'ny 38 degré celsius kosa izany ho an'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny toetry ny androntsika ho an'ny alahady ny tapak'andro hariva dia mety hitoetra hatrany ny orana tandrifindrahona hitantsika any amin'ny faritr'i Melaky, Bongolava, Itasy sy Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary ny any amin'ny faritr'i Ihorombe, torak'izay ihany koa ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny faritra Anosy. Mety ahitana tandrifindrahona mandalo ihany koa ho an'ny faritr'i Sava amin'izay andron'ny alahady izay hatrany. Ny ambiny moa dia Maina ny andro na dia somary ho lalovan-drahona indraindray raha ny maripana vao vinavina manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius ho an'ny afovoan-tany, raha toa ka manodidina ny 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara dia saika manodidina ny 37 ka hatramin'ny 39 degré celsius moa ny maripana izay hitantsika any amin'ny faritr'i Betsiboka no misy an'izay 39 degré celsius izay. Dia izay tamin'ity anio ity ary raha mpisy indray ny fotoana manaraka veloma tompoko.